tonga androany ity. Dera sy manome voninahitra Anao izay satria fitahiana ho anay ny nafateranao rehetra. Sambatra i Jesosy fa manana Anao. Faly ny fonay satria manana Andriamanitra velona izay afaka miaro, afaka mitahy, afaka mamonjy ny andro sarotra. Jesosy Kristy Tompo ô, tonga eto ny vahoakan'i Ziona androany, vonona ny handray Anao Tompo sy Mpamonjy ny fiainanay. Jesosy malala ô, atolotray ho Anao ny fiainanay, ho rakofana ny ranao. Ity fotoana androany ity Jesosy ô ka mba tena fotoana nomban'ny fitarihan'ny Fanana Masina. Mba tena fotoana andraisan'ny tsirairay avy vahaolana. Fotoana andraisana fanasitranana. Fotoana anovanao ny tantaram-piainana mihitsy. Mba tena ho hisy diso anjara Jesosy. Aoka mba tena ho hisy kasiky ny Fanahy Masina io lehilahy io na io vavy io. Ka io Tompo ny fiainany ara-bola, ara-materialy, ara-pivarotra i Jesosy tonga eto tsy forano mba hiroborobo ny varotra. Izay ao anaty fitadiavana Tompo hahita izy. Izay miandry zavatra Tompo ô ho tonga faingana izany. Akofako amin'ny ranao Jesosy ny fiainana tsirairay. Mankasitraka Fanahy Masina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Soa Tompo ô. Amen. Afaka mahazo toerana isika. Miarahaba antsika rehetra tonga soa amin'izao hariva mahafinaritra izao. Fitahian'Andriamanitra anie ho aminao. Ary tononiko ny fandresena ho an'izay rehetra miatrika ady. Tononiko fanasitranana ho an'izay marary, fiadanam-po ho an'izay manana alahelo sy favesarana. Ny Tompo anie androany hariva hikarakara anao manokana. Dia samy ho tahian'Andriamanitra aby tsika jiaby. Eto ihany koa dia miarahaba telongoko ny avy etoagny, ireo mirovaly aby Ty fanagnan-dreny amy ty fanagnan-dray. Mba mitsangana hery ka eh. Faly zahay ty mandray anareo etoa. Le salamay ahy reo. Tahin'Andragnahary aby. Eh. Lafa hamiheno ty sasa le miavia avao. Etoa ty antsika amay. Eh. Misy tantaragna milongoa nao fa avy an-tanàgna. Miara-mivavaka avao amin'zahay ry tiana. Efa salama aby ry gahy. Tahin'i Jesosy nareo. Faly izahay etoana mandray anareo. Faly fa nahazo nama. Androany izany tsika misaotra an'Andriamanitra lehibe raha mbola afaka mivory eto. Fitahian'i Jesosy mbola afahantsika mivory. Ka magnentana antsika rehetra rehetra Aza kamokamo mivavaka tsony fa efa andro farany zao. Tsy ampoizina ny lera ialana eto ambony tany. Misy olo hitanao matanjaka be io an, maty tampoka. Misy olo hitanao miaraka miaina aminao eo, eo fotsiny tsy hitanao. Fandalovana ny eto. Ka raha mbola managna fotoana ihany ianao an, magnantogna an'Andriamanitra. Mety marina, mety afaka miteny anao, za anie pasitera mbola tsy tanteraka e, za anie pasitera mbola izao e. Tadidio, araka ilay resaka teto tamin'ny alahady fa ny fiangonana dia natao ho an'ny olona mpanota. Matoa zany ianao zany mandeha à l'église mitovy amin'olo marary, ndeha hitsabo tena. Ka olo salama tsy tonga eto fa ty ndaty siloko ro avy etoa eh izay ahoana io ka mety sahirana sainao indraindray ahoana pasitera za mbola mifoka sigara za pasitera mbola izao enao mihitsy le olo tadiavin'i Jesosy zay le fiangonana izay pasitera reto sahala amina dokotera natao hitsabo aretina retraretra. Ka dadanareo généraliste sady spécialiste. Amen ka aza mihafahafa raha tonga eto zony ianao raiso sahala amin'ny anaty tokantranonao. Eto tsisy fampitsikilikilo zany hoe nareo mbola manankory, nareo mivavaka aiza, nareo avy aiza fa rehefa tonga eto tsika fianakaviana iray tsika amin'i Jesosy. Amen ka zay indrindra androany no mba hianarantsika lesona anakiray hoe Fahaiza-miaina ao anaty tokantrano. Satria na mbola zaza anao zao tsy maintsy mbola hiditra anaty tokantrano anao io. Olo-maventy anao efa anaty tokantrano anao zay. Ary ao daholo no ivoahan'ny olo jiaby io. Na président de la république ary nivoaka avy tanaty tokantrano. Ka raha avy anaty tokantrano ao misy modèle ratsy dia ho ratsy ny fiainan'le olona rehefa mivoaka ao. Ho atorontsika eto izao ny androany, samy mandray anjarany daholo na ny lehilahy na ny vehivavy. Ity izany tsy hoe misy olo ciblena manokana hoe ho an'i ramose foagna izy androany na ho an'i madama fa ho antsika retraretra. Amen. Ka ilaina izany ny mianatra sy mahalala ny toetra tsara takiana anatin'izany tokantrano izany. Io izany tsy hilamindamina ho azy fa misy zavatra ianarana. Ary ny tegna mampalahelo, be da be ny école mampianatra olo manjaitra, mampianatra olo mahandro, mampianatra olo mikabary, fa ny mampianatra olo manambady tsisy. Ya, tsy misy. Rehefa samby ao zany no mianatranatra eo dia mifankatia ao dia. Mamoroko ndraiky tsy mila ampianarina fa le mianatra miaigna agnatin'izy io ao an vitsy ny olo mahay anazy ka le ho atoro anao zany androany hariva zany anie mahatonga ankohonana misy karazana ankohonana tsy mba ahitanao mihitsy olo mba tafavoaka agnatiny ao e ny ankamaroany mijaly daholo ao moa ny sasany miteraka tsy manambady daholo zareo jiaby. Ohatran'ny ny sasany tsy mba miasa zany fa ohatran'ny raha mibarabaralila foana ny fiainany. Tsisy zany le mba azo tavandraina anatin'le famille satria mal formé le famille. Ratsy le fikolokoloana anazy tao. Zany nefa de tena ianarana aty am-piangonana. Azo atoro anao tsara zany androany. Araka ny bokin'ny Efesianina zao hojerevantsika vetivety. Efesianina toko fahadimy. Raha manana Baiboly ianao mba sokafo kely. Efesianina toko fahadimy andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Efesianina toko fahadimy andininy faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Manao hoe. Ianareo vehivavy, maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny Tompo. Ha! Taty koa ny vehivavy amin'izay. Fa ny lahy no lohan'ny vavy. Inona no lohan'ny vavy? Raha vao anao izany vehivavy te ho lohany dia akoho vavy maneno amin'izay. Ya. Anaty baiboly ato izany e. Na baiboly katolika io, na baiboly fjkm io, na baiboly Jesosy Mamonjy io, raha vao Efesiana toko fahadimy andininy faharoa amby roapolo no vakianao dia hozy hoe ianareo vehivavy maneke ny vadinareo tahaka ny anekena ny Tompo. Tsy normal zany tsika milaza fa maneky an'Andriamanitra nefa ramosenao andramo tsy ekenao. Tsisy varany zany ny andehanana am-piangonana aty. Hoe ah! Zaho anie manety ny Tompo e! Nefa ramosenao tsy ekenao. Tsy mety e! Ya, na za ara mba eto ramosenao androany mba maheno anazy. Tsy natao hifamaliana koa moa zay nefa. Fa ny lahy hozy no lohan'ny vavy. Izany hoe ny vehivavy tsy mahay maneky vady, mazava ho azy tsy mahay maneky an'Andriamanitra. Satria hony maneke hozy ny vadinareo tahaky ny anekena ny Tompo. Iza moa io Tompo io? Jesoa Kristy. Andriamanitra. Ka raha anao milaza foana fa manompo an'Andriamanitra nefa tsy manaiky an'i Ramose, tsy izy izany e. Tsy mety. Zany mahatonga anao tsy mahazo valim-bavaka eo indraindray madama ô. Satria anao maika andeha am-piangonana nefa sakafon'i Ramose tsy voakarakara. Ary nisy fotoana tena niteneniko mihitsy teto a. Be da be ny vehivavy magneky an'i Pasitera fa tsy magneky an'i Ramose. Tadidio fa tsy Pasitera no mampiakatra anao an-trano. Fa i Ramose no. Azonareo ve zany e? Tsisy varany na feno fanahy masina ianao avy am-piangonana eto nefa imotsimotsogna an-dRamose no tonga an-trano. Hein? Imotsimotsogna an'i Madaminao no tonga an-trano. Tsisy varany. Ary tsy afaka hiteny mihitsy ianao, za io ne feno fanahy masina nefa nareo roa tsy mifampiteny. Sazonareo zany za miteny amintsika? Eto zany tena miala tsiny fa mahitsy be tsika satria tiako anao handray lesona. Aza raisinao mihitsy zany hoe pasitera manko zay fa zay vehivavy foana domodomonina eto an-tsanà. Mahazo mafy ndraiky viavy niany. Tsy zay le izy. Tahin'i Jesosy ianao. Fa ny lahy hozy ny lohan'ny vavy dia tahaka an'i Kristy koa no lohan'ny fiangonana. Ary Izy no mpamonjy ny tena. Amen fa aloaloha hozy manazava koa e nareo lehilahy hozy tiava ny vadinareo tsy vehivavy irery ihany no managna anjara andraikitra fa na ny lehilahy koa managna anjara ho azavaintsika moa le izy rehefa avy eo voalohany indrindra. Rehefa anatina tokantrano, mila mianatra ianao mba manana fotoana ho an'ny vadinao. Na lehilahy anao zany na vehivavy, misy fotoana ho ananjy. Ho an'ny vehivavy zany, misy fotoana ho an'ny ramose. Ho an'ny lehilahy, misy fotoana ho an'ny madama. Fa raha vao tsy izany ny zavatra misy eo, samy sahirana amin'izay ataony, indrindra moa fa hatramin'ny nisian'ny facebook io. Samby etsy daholo ny kôtikôtiky teny facebook. Efa tsy nahoanao intsony madaminao, tsy nahoanao intsony ramosenao, tsy milamina e. Ary zany za iny no nampisy problème tamin'i Adama sy Eva. I Adama zany baiboly foana raha vakiny isan'andro. Farany moa izy nividy solomaso mihitsy satria narary maso. Fa i Roakemba io tsy niraharahiany i Eva. Nilaozany mandeha mifady hanina foana. Nilaozany mandeha leglizy foana. Fa i Eva tsy niraharahiany. Ny farany moa rô le vehivavy mba nitady distraction tamin'izany olona teo mbola tsisy facebook, mbola tsisy novelas dia nandeha nitsangatsangana i Eva nandeha tamin'ny saha Edena dia izy rehefa tonga tao nifanena tamina dobo bibilava menarana dia dia hainao moa ny menarana biby fetsy indrindra hozy ny baiboly fetsy indrindra. Raikitra izany fa tsy zatra mba niresahan'ny vadiny, tsy zatra mba nanagnan'ny vadiny fotoana, dia menarana. Oay izany izy izany! Vao tonga eto Antananarivo angaha nareo? Tsy haiko mba eto Antananarivo tany va ny tantara io? Oviana vao manketsy Antsirabe? 100 kilometatra miala eto ve izany e? Nampiresahan'ilay menarana Eva. Izay zavatra tsara mba nisy tamin'ny fiainany hoe olo miresaka, olo magnano amen foana, amen, haleloia, i Adama zany amen, aleloia, exodosy, genesisy, zany foana regniny i Eva mba tenenin'i Adama. Dia rehefa mba naheno an'ity, ah, ary dia tena milamina mihitsy anie nareo izany. Hozy menarana. Aiza koa e! Fa milamina ahoana e! Efa tsy zatra nampiresahana, vao une fois nisy nampiresaka dia lasa. Anao tandremo anao tsy manana fotoana ho an'ny vadinao io fa lasa ry zalahy io. Dia milaza aminao za zay. Ary vehivavy ireo dila tia miresaka. Gôma lahy moa amizao mahay mampiresaka. Zany anie no mahatonga an'ireny hitanao misy fotoana vadina patron be fa chauffeur ndraiky no lasa sipany e. Azonao? Ia. Misy momba aminareo kay mahay mikoragna humm fa za ndraiky tsy vao mba tantara chauffeur va humm. Misy chauffeur mahay mampiresaka. Humm. Henonao tsara anie e! Ya! Misy olona tsy ampy amin'i Donald. Ka teto dia tegna tsy nampoizin'i Adama mihitsy fa grave be i menarana raha miresaka vehivavy. Or nefa nenazy tato nisy zavatra banga tsy ampy fampiresahana i madaminazy. Dia raha vao nandeha irery tonga dia raikitra i menarana. Fa taiza ianao nanao vola? Tao Fabiola angaha? Tonga dia eh, teny amin'ny sisisisin'ny teny e! Raikitra ilay resaka. Niafara tamin'ny iray ity, raha tsy tokony natao no lasa natao. Eto izany an, anatina tokantrano an, mba manokàna fotoana ho an'ny vady aman-janakareo. Ny antony dia Jesosy no modely, ary Jesosy dia lazain'ny Baiboly hoe Imanoela. Iza hoe Jesosy? Imanoela. Ny dikan'izany teny hoe Imanoela izany dia hoe amintsika Andriamanitra. Fa anao amin-jovy. Ny ankohonanao izany tokony tafiteny foana hoe amintsika i papa, amintsika i maman. Ty Jesosy no modely, raha vao tokantrano no resahana dia Jesosy no modely. Ka i Jesosy izao dia lazain'ny baiboly hoe Imanoela. Noho izany ianao dia tokony ho eo amin'ny vadinao mandrakariva raha ny baiboly no vakianao. Fa tsy hoe mbola lozanao ny le ary indray tena le ary fa anao zany tokony modely. dia an-trano foana na maro be karakory asanao. Tokony miara-misakafo amin'ireo ianao. Miara-matory amin'ireo ianao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Aleloia. Ny olona tsy manana fotoana ho an'ny zanany, ny olona tsy manana fotoana ho an'ny vadiny dia matetika mampiasa loha. Mampiasa loha. Za milaza aminao fa na ny président de la république ary manana fotoana io ho an'ny ankohonany. Fa anao sa président nino zay vao tsy manana fotoana ho an'ny vady aman-janaka. Lehilahy mpanankarena be Isaka. Fa vakio ny baiboly fa nisy fotoana izy ho an'ny vadiny ary nisy nahita mihitsy mpanjaka Abimeleka zany nitsirika ny nahita an'i Isaka nisangisangy tamin'ny madaminazy. Manana fotoana hisangisangiana ho an'ny vady aman-janany izy. Fa anao indraindray jusque ambony fandriana anao mbola PDG fô. Jusque ambony fandriana ny sasany mbola i patron fô. Tahin'ny Tompo anie ianao. Faharoa, mila mahatoky. Mila manino e? Raha mba nisy zavatra mba noteneninao tamin'ny vadinao, mba tanteraho. Fa tsy hoe hafa raha noteneninao nefa hafa raha nataonao. Mila mahatoky. Ary aza mivolana raha tsy vita. Raha tsy vitanao aza tenitenenina. Raha mba nifagnaraka nareo handeha ary tsika am sabotsy de mandehana mandehana. Mba mifagnaraka nareo hoe zao ny atao de ndana ataovy iny. Tokony ho fidèle am zavatra noteneniny ny tsiraikiraiky. Na ny lehilahy na ny vehivavy. Tsy tokony mamitaka am lafin-javatra maro ianao. Tena miteny hoe ameko vola anao nefa tsy amenao ahy. Ameko anao karamanao am fin du mois, ameko anao karamako am fin du mois, tsy namenao ahy. Anao an'izao andao vacances tsika tsy nanano akory nareo. Aleo abord za tsy miteny toy zay miania tsy tonga. Tahin'Andriamanitra anie tsika rehetra rehetra. Ya. Dia avy eo ry lasy rambavy, teboka manaraka. Aza mba tia miteny ratsy ny vadinao. Aza mba tenenina ratsy vady. Na tezitra karakory ianao afidio vavanao rehefa tezitra anao. Fa ny teny aloaky ny vava tompoko ô dia faminaniana. Faminaniana. Ka raha anao zany tafiteny zavatra hafahafa amin'ny vadinao io nefa izy aby tsy sarahanao fa iarahanao mipetraka naminany ny amin'ny fiainana ianao zay. Izay tsy dia tsara miteny amin'ireo vadintsika hoe rafotsy. Olo aminay. Rangahanay, nefa izy mbola tovolahy kely 35 taona, rangahy ny anarany. Azonao ilay izy e? Fa mba antsoy izy hoe chérie. Mavesatra aminao zao izany e? Mba hianara, mba mivoatra kely ndraiky. Sasany zany mba anontaniana hoe aiza moa i ramose ry olo aminay io manko mbola tsy haike manko olo aminay. Ah rangahanay igny tsy eo rangahanay igny. Marina hoe mety zany le fomba fiteny nahazatra hatramin'izay fa le tokantranonao avozy. Atombohy amina fiantsoana hafa ndraiky hoe chérie a. Malala a tiako ya bon mivavaka raha vady e ohatra e ya raha ohatra ka vady azonareo ve zany e ya tsy zany amama liberté ohatra ny vava tiana be faharesana anazy na izy maheno ananjy io anie de madio ny sofiny e. Ny sasany tsy mamenamenatra anazy miteny ny vadiny tonton Sola a tonton Sola. Mety zany le nahazatra anareo nisangisangy hatramin'izay mety mifanome surnom fa ovao kely izy manomboka izao. Aza mitia miteny ratsy ny vadinao. N'insulte pas ton mari, ta femme. N'insulte pas. Tahin'i Jesosy ianao. Ao amin'ny Matio toko fahadimy a, dia ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Matio toko fahadimy, ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo, izay mivaky toy izao. Matio toko fahadimy, andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo. Hoy izy hoe, Ianareo no fanasin'ny tany. Fa raha ny fanasina no tonga matsatso, inona indray no hahasira azy? Tsy misy heriny hanaovana na inona na inona intsony izy, fa ariana any ivelany ka hohitsahana ny olona. Ianareo no fahazavan'izao tontolo izao. Tsy azo afenina izay tanàna miorina ao an-tendrombohitra. Andininy fahadimy ambinifolo. Ary koa tsy misy olona mandrehitra jiro ka mametraka azy ao ambanin'ny vata famarana, fa apetrany eo amin'ny fanaovan-jiro, ka dia mazava amin'izay rehetra ao an-trano izany. Aoka hazava eo imason'ny olona toy izany koa ny fahazavanareo, mba hahitany ny asa soa ataonareo ka hankalazany ny Rainareo izay any an-danitra. Amen. Indraindray tsika ry havana rehefa miaraka amin'olo maro dia mifosa ny vadintsika ndraiky ny ataontsika any. Ary anisan'ny zavatra tokony ho fadianao mafy ny mifosa ny vadinao amin'ny fianakavianao. Fa ho halan'ireo mandramaty io. Satria raha atao zany ny ankitsapaka tsy maintsy anao foagna ny tian'ny havanao. Satria anao no nanahirana ny babanao, anao no nanahirana ny mamanao. Tsy maintsy anao foana ny tiany. Ka raha vao iny fa izy naheno zavatra hafahafa nataon'ny vadinao, ho alany eo mandrakizay. Fadio raha mbola tsy tianao hisarahana ny vadinao. Aza mba tenitenenina ratsy manoloana ny fianakavianao. Aleo aby ara raha ohatra ka mba hiresaka anao mba any amin'ilay rafozanao anao mitaraina. Amin'ilay côté opposé fa tsy amin'ilay raiky niteraka anao. Raha iny raiky niteraka anao iny tsy maintsy manana ny mariny foana anao ary io tsy hananatra anao zany fa modia aty ozy rehefa tsy tianao. Modia ozy. Mbola malalaka trano ozy. Matoa zaho ozy natarimy anao hatramin'izay ozy voatarimiko anao jusqu'à ato. Tsy vahaolana anefa zany. Maro anefa ny mpivady raha vao miady, aladiany miantso an'i papany, aladiany miantso an'i mamany. Eo anefa ny tena poizina. Dia amin'ny rafozany zany iny zaza iny dia ratsy foana iny. Avy taiza no nipoiran'izany? Avy taminao. Mila mba manova kely stratégie. Zany anie mahatonga an'le hoe rehefa olona atao vavolombelona mariage, ataovy azo antoka fa olona afaka mananatra anareo. Fa tsy ze olo tsopotsoponina aty ko vavolombelogna. D'accord e, ka vavolombelogna? Izy tsy raha karaha mividy lamba. Vavolombelona mariage zany olo tokony afaka miteny anareo mivady. Olo afaka magnanatra raha sendra misy ady. Fa tsy olo sakinao amegna ondry ataonao vavolombelona eo. Asa azonareo le izy? Ya. Mba mitandrema zany rehefa hagnano mariazy ka hijery olo atao vavolombelona, mba olo manjary atao ray aman-dreny no atao vavolombelona. Tahin'ny Tompo antsika. Jereo fa isika hozy ny fanasan'ny tany. Fahazavana no ilazan'i Jesosy antsika ka tsy tokony hiteny ratsy isika. Teboka manaraka, anatina tokantrano mila madio. Madio. Madio ara-panahy no sady madio ara-nofo. Ny fanahinao izany tsy tokony afangafangaronao raha hafa intsony. Rehefa mivavaka amin'Andriamanitra ianao dia matokisa an'Andriamanitra mandrakizay. Amen. Madio koa ianao ara-nofo, voakolokolonao io vatananao io. Efa nampianariko antsika teto foana izany. Ny fitahiana voalohany nomen'Andriamanitra anao dia io vatananao io. Mba eritrereto ange izany hoe io ara tsy voakarakaranao ka tomobile no angatanao. Hum? Io vatananao io ara tongotra anao ara tsy voasasa, moto no angatanao. Tsy fantako inona koa. Io ny fitahiana voalohany. Eo izany manomboka hitarafan'Andriamanitra anao hoe azo atao ahoana amin'izay ny fiainanao. Ary Andriamanitra lasinabavy dia nanamboatra olona hitantana. Nanamboatra olona hitandrina. Vakio tsara ny Baiboly fa raha nanamboatra an'i Adama sy Eva Andriamanitra dia mba hitandrina ny saha. Dia iza ny saha voalohany? Ianao. Voatandrina anao ve io? Voakolokolonao ve io? Voakarakaranao ve io? Sa avelanao maloto? Entre parenthèses zay. Vakio ny Apokalypsy toko voalohany, ho an'izay manana Baiboly. Apokalypsy toko voalohany, andininy fahatelo ambinifolo ka hatramin'ny fahenina ambinifolo. Fa mampianatra zavatra maro izy ato. Apokalypsy toko voalohany. Dia ny andininy fahatelo ambinifolo ka hatramin'ny fahenina ambinifolo, izay mivaky toy izao, manao hoe, Ary teo afovoan'ny fanaovan-jiro dia nisy anankiray tahaka ny zanak'olona, niakanjo akanjo lava hatrany an-tongony sady nisikina fisikinam-bolamena teo amin'ny tratrany. Ary ny lohany sy ny volony dia fotsy tahaka ny volon'ondry fotsy, dia tahaka ny oram-panala, ary ny masony tahaka ny lelafo. Ary ny tongony tahaka ny varahana manganohano, hoatry ilay voadio teo amin'ny fanendrehana iny, ary ny feony toy ny fihorohoron'ny rano be. Ary nitana kintana fito teny an-tanany ankavanana izy, ary nisy sabatra maranitra roa lela nivoaka avy teo am-bavany, ary ny tarehiny dia tahaka ny masoandro mamirapiratra amin'ny heriny. Raha jerevanao io amin'ny Bible d'étude, amin'ny dictionnaire biblique, dia magnambara symbole de propreté, symbole de sainteté, fahamasinana sy fahadiovana. Io zany raha tokony ho hita agnatina tokantrano. Jereo tsara anao rehefa tsisy vola tegna agnatina problème ara-bola igny a, ndany anao mandro. Dia manaova akanjo madio. Ho hitanao fa ho avy ny fitahiana. Io Andriamanitra zany mijery hoe olona mahay mitantana anao sa olona manao akory. Ny fitantanana voalohany andrasan'Andriamanitra dia ny fahaizanao mitantana ny tegnanao. Zay ny anaranay omaly tamin'ny école biblique le hoe self management. Mianatra le hoe people management. Misy zavatra ohatran'izany. Mianatra mitantana ny tegnanao, mianatra mitantana olona. Zavatra ianarana aza isan'osana. Ny ny sasany ange raha vao fofony ny randrana io a! Ah ah ah! Aza mampandre marina tenenina. Eritrereto izany hoe ahoana moa ny andeha hamono vadinao anao matetiky nefa anao tsy kamo borosy nify. Anao miangavy anazy za zany tsy mba ataonao bisous. Ho vava tsy borosoinao io bisous no tadiaviko. Ary efa natory koa tsika teto raha tadidinao ny lehilahy anie hoy za ka tia raha tsara e! Tia raha madio e! Ya! Ary grave eo raha hijery zavatra e! Izy karaha mody mitodika ery efa recommence koa re! Zany reo lehilahy reo, be maso. Fa ny vehivavy hono nature-na vehivavy ndray be sofina. Grave be reo raha hiheno. Ohatra misy olo mifamaly ampita eo, mangina, mangina an-tsaina re. Olona io tsisy miasa amin'olon-drala ve? Fa izy grave be izy raha hi-detecter hoe ino le zavatra inoana zany tadiavina vehivavy. Dia izay le ilana antsika lehilahy mila miteny matetika aminareo hoe tiako anao. Tiako anao chérie, tiako anao. Za fataoko mihira an'ireny amiko koa ny vadiko. Ia. Tiako anao chérie e, tiako anao e, tiako anao. Dia ho an'olo tsy mandinika aza, mamira an'izao tontolo izao. Izao tontolo izao aloha anie no fa ho an'ny vadiko aloha vao. Izy io aloha zany problème antsika malaky mitsaratsara olo be. Ohatra hoe hira zany vao mandeha dia hira izao tontolo izao. Maninona rô koa tsika mihira an'ilay joyeux anniversaire. Hiram-piangonana nga io? Sa rehefa anniversaire zay dia tsy zao tontolo izao? Le saina mihitsy misy problème. Raha hira magnompa, hira miteny ratsy, iny tsy tokony ataontsika io. Io fa raha hoe tiako anao sy ny tiako anao, aa, raha rehefa vadiko zany e, tiako anao, eh. Lazainy fa zao tontolo izao daholo. Ndao tsy zao tontolo izao misy raha io vao mikoragna. Mikoragna raha marina. Fa izy io nefa anniversaire joyeux anniversaire. Na pasitera na evangeliste na apostoly magnano zany daholo. Tahin'ny Tompo anie ianao. Fa rehefa hagnano hoe tiako anao, tiako anao dia izao tontolo izao io. Ohh, raha tiako ka. Za koa raha tsy maverina afobe eo. Tahin'ny Tompo anie ianao e. Azonao izy? Ilay fomba fijery, ary izy iny le olona milaza ny tsy mivavaka be ireny tena manadala. Ilay tia mitsaratsara olo e, nareo, anareo, reny tegna gidragidra. Za dia milaza aminao. Ireny tia mitsaratsara olo reny e, nareo zegny de mandihy e. Nino fandihizana igny, ampasaka le fiteny. Le tsy te olo mandihy tsy te olo mandihy. Nareo zegny zegny tsy mivavaka tsy magnano amen. Ireny no tegna grave e. Aleo aby mahita babanareo. Eny Tompo e. Ampaherezo kely ny akaikinao mila madio e. Amen. Teboka manaraka, ampio ny vadinao mitaiza sy mampianatra ny zanakanareo. Ampio ny vadinao mitaiza sy mampianatra. Ilaina izany ny fitaizana sy ny fampianarana. Misy fotoana izany mba ampianarina ilay zaza hoe izao no tokony atao rankizy a! Izao, ary misy fotoana tena atoron-jareo mihitsy izao, hatramin'ny fipetrahana, raha zaza viavy izy dia atoronanjy ohatran'izao ny fipetrahana vehivavy, zaza lehilahy izy dia ohatran'izao ny ataona lehilahy. Ny zavatra hita matetika moa zany matetika ny resako anao zany raha vao zaza vehivavy dia matetika fanambadiana foana raha atao regny tadidy. Na eh, nambadika trop eh. Zany koa atao henon'ny zaza iny satria vehivavy izy. Fa ny lehilahy ndraiky elah amen mivady aman-dranaka elah elah. Elah mitady vola lah. Raha vao lehilahy zany dia atao an'izay fa raha vao vehivavy. Hiteraka roa ianao eh! Raha fa miteraka fahatelo eh! Hiteraka foana io raha atao renin-jaza io. Dia lasa simba ny sain'ilay ampela kely, ilay vehivavy kely, dia miandry lehilahy hikôty izy sisa. Dia ho gaga va ianao raha lasa tangatriaka izany ianao? Satria fanambadiana avao raha ataonao reniny. Tadidio fa ny fahombiazana tsy mifidy tavan'olona. Na lehilahy na vehivavy afaka ho mpanambola, afaka ho patron. Ya. Fa io miankina amin'ny fomba nitaizanao anazy tany an-tokantrano. Dia eo no ilana ny lehilahy sy vehivavy miaraka mba mitaiza ny zanany sy mampianatra ny zanany. Amen. Izay no tonga Jesosy nilaza ato amin'ny Marka 16 20. Marka 16 20. Hoy Jesosy hoe, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy hoe, Fa izy ireo kosa hozy dia lasa, azafady, Marka 16, 20, ya. Fa izy ireo kosa hozy dia lasa ka nitory eny tontolo eny, ary ny Tompo niara-niasa taminy. Naninona hoy ny Tompo? Averiko foana fa mila apetraka antsika foana ilay Christocentrique. Jesosy foana no ataontsika modely. Inona no nataon'i Jesosy teto? Ny Tompo izy niara-niasa taminy ka nanamarina ny teniny tamin'ny famantarana izay nomba azy. Tsy manivaiva anao raha ohatra ianao lehilahy ka misy fotoana mba manampy ny vadinao mahandro. Raha ohatra ianao lehilahy mba manampy ny vadinao manasa lamba, tsy hoe midina grade eky ingahy ka hoe ah jerevonareo akao. Izy mihitsy raha manasa lamba. Tsisy tsisy idirany zany fitiavanao ananjy. Ary aza avela reraka izy. Fa anao anie hiaraka hipetraka amin'olo marary e. Ho eraka ho hiaraka antitra amin'antibavy marary anie ianao raha tsy tandrina e. Satria reraka izy. Rehefa mba hitanao tokony mba ampiana izy dia ampio. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tsy mamela irery fa miara-miasa. Aza avela hiasa rery ny vadinao fa mba ampio izy. Teneno raha misy olona akaikinao ampio izy io. Mpivady izany raha sy rahavavy tokony hifanampy, tokony hifampiaro. Ary indrindra raha mba mitantara aminao ny vadinao ka mitaraina, aza ampiatoana izy. Fa mba mody manohana ananjy eky aloha anao na dia tsy mety aminao aza. Izany eh, mampalahelo eh. Izany ange raha mba tadiavin'izy mitaraina iny. Fa ny antsika raha vao mitaraina amintsika fa dia eo ny andrapanodidinako anao e! Ilao habenao io atao atao tranon-tsatroka foana izy io. Tsy izany ra dada, matoa izany mba mitaraina, tsisy olona azo mitaraina an'izy iny fa anao. Za misy ery tena ketrika za amin'ny mitady vola antsika aty, za anie ohatran'ny ohatr'izany ya courage rô. Za mbola keto za vadinao manohana. Zany mba tadiavin'i madame nao aminao. Zany mba tadiavin'i ramose. Fa ny antsika raha vao mba nitantara kely, zany no zakanao e. Anao raha mba miahagna anao camaradinao re. Nefa izy mba izy nefa mba mitaraina aminao. I mama hitaraina nefa tsy eo. I papa hitaraina lasa fenerivo. Anao mba akaiky mba nitaraina vao miandry anao nagnabeko anazy. Anareo tokony ho complice. Complice. Tokony ho complice. Tadidiko tamin'izay mbola niandry izay nahaizako an'izany complice izany. Zay mbola kely. Fa zay izay miady miraiky miady ny jiaby. Complice. Tsisy koragna io na naninona na inona fa anao koa fa nandonga raiky anao laza raha io. Tsisy fagnazavana. Après vao fagnazavana zany. Complice. Ary zany ange le tenenin'ny baiboly hoe ho nofo iray izy roa. Zay mahazo an'io zany tokony mahazo anao. Zay mampalahelo an'io tokony mampalahelo anao. Ny réaction an'io tokony réaction nao. Fa tsy rehefa misy zavatra dia tsipahanao izy. Omenao mafy izy. Tsy amin'ny fotoanan'izy mitaraina aminao iny no fotoana fananarana anazy. Tsy amin'iny no fotoana fanampiatoana anazy. Fa mandratra anazy raha amin'iny ianao mba miteny. Satria izy zany mba nieritreritra. Matoa ve ny olona mitaraina mba eritreretiny fa afaka hanampy anazy ianao e? Azontsika tsara ve zany? Fa antsika matetika mba mitantara amintsika ny vadintsika, mitaraina vao maiza raharaha fanao kalachnikov. Tahin'ny Tompo anie ianao. Tadidio an fa ny fiainana tsy misy asa natokana ho an'ny vehivavy zany. Matoa anao zay hiditra anaty tokantrano, tsisy hoe zao ny asan'ny lehilahy na zao asan'ny vehivavy. Tsisy an'izany. Ary mbola averiko eto fa tsy misy école na fanambadiana ka hoe misy domaine de définition-ny manokana le izy. Fa anareo roa ihany no tompony eo. Raha ekenao, hitanao fa reraka izy, aleo anao mbola sasako mbola asiantsika. Hitanao fa tena mafy loatra ny asa ataony, ndraso fa ataoko ty raiky ty. Mifanampy ny mpivady. Fa tsy ah asa miafina izay e! Ah asa miafina! Raha vao anao zany feno fireharehana anaty tokantrano ao, feno fagnambonimbonian-tegna anao, marary anie fon'ny madamanao e! Marary fon'ny ramosenao e! Andro raiky amoahany an'io an, fisarahana angambany. Azontsika ve zany? Fa aleo aseho andavanandro fa afaka mifanampy nareo. Afaka manao daholo. Tokony samy handray andraikitra anaty tokantrano. Ny fanampianao ny vadinao dia tonga anazy ho salama lalandava. Azontsika ve izany? Salama saina izy, salama vatana izy, salama fanahy izy. Toujours salama izy. Sady ho ela velona izy raha mba salama. Fa tsy hoe faiblesse zany. Ah nareo ingahy resy daty eh. Atao taona. Za ve lasa lasa e? Zafady na mazava ny tandraminy vava kinenga tsy manasika e! Tsy karanjany! Fa rehefa mba hitanao izy sahirana izy mbola mahandro mba rambesinao raiky raha malalaka anao. Hafa ndraiky moa zany efa manana moyen nareo de mety hoe ny mpanampy no manano azy, tsy fantatra. Fa raha mbola hitanao nareo mbola tena anatin'le tena mifampitolona de asehoy le fifanampiana. Amen! Ka raha manampy ny vadinao anao tsy faiblesse zany fa fitiavana. Ary ao anaty tokantrano no tokony anehoana fitiavana. Amen! Maro nge ny vehivavy tratran'ny hemorroïde e! Za dia milaza aminao, betsaka fa tsy ankarangan-tanana fa za mino tsisy aketo. Be da be ny vehivavy tratran'izany. Ny sasany Aretina hafa vokatry ny fiterahana. Ka za mba miteny amintsika lehilahy, mba ataovy moramora ny fiterahanao. Fa tsy raha latasinao mihitsy hoe isan-taona tsy maintsy miteraka. Mipetrapetraka ianao fotsiny izany ry havana. Za no miteny anao. Vokatry fiterahana. Sasany izany misy intelo natao Césarine, dia anao moramora moa mety hoe tokony hoe kibo be angamba ny didiana mba didina. Fa raha ity moa zany tsy afa-manoatra satria nandalo ka. Indraindray ny didian'ny dokotera milina kely dia mety milina kely indray dia mafy. Mety didian'ny akoho tsy fa tsy haiko. Miantso ny lokon'olo dia satria tsy nivoaka avy akao i Gérald. Azafady ry Gérald. Anarana mitovy fa tsy hainao. Zany no tena hoe ny sasany dia tsy hainao mihitsy. Jesosy miaraka aminao. Maninona anao mba miaraka aminà ingahy? Vao nandray mihitsy madamako niteny an'izany, zaho zao nasaiko nisafidy ny aleoko zaho ry lalahy. Raha nasaiko hisafidy hoy izy. Aleo tsy mahazo misafidy zany. Azontsika ilay izy e. Ohatran'izay ilay izy angamba. Be da be ny zavatra ateraka izy. Mba avy tovovavy mino madaminao eo. Letsy ny niterahany roa zay niteraka nono. Zao anao mahay mikoragna kare nareva e nareva nareva. Avy taminao nantovavy an'io. Avy taminao. Tahin'i Jesosy anie ianao. Mba direct e. Eh, tadiavinao ino ndraiky. Mba nanjarinjary ny zanany iny hitanao. Ary matoa ny masonao nitodika tany, nisy raha nanjarinjary ny zanako. Fa tsy aty afara anao mahay vava mihitsy. Nalefaka dia tsy haiko mihitsy e. Asa na ino raha nahazoanao nisafidy an'io. Ino ndraiky raha nahazoanao teo. Eny mitovy anao. Ao ny sasany tratran'ny harerahana andavanandro dia lasa marary. Aza avela ho salan'izany ny vadinao. Amen. Zay ange mahatonga an'ilay teny frantsay milaza hoe celui qui veut aller loin hozy ménage sa monture. Raha te handeha lavitra ianao, mila préparer-nao ny dianao. Ka raha tianao hiaraka velona maharitra aminao ny vadinao, tandremo ny fahasalamany. Aza avela ho reraka izy. Aza avela ho didian'ny dokotera lava izy, hatao anesthésie lava fa misy fiantraikany amin'ny fahasalamany io. Ny olona ange ry Rasinabavy raha vao avy nitoraniny indray mandeha foana ny didiany dia efa mihena ny force-ny. Tsy possible intsony ny hitovy amin'ny tanjaka anazy taloha. Nahenanao zany ny tanjaky madaminao. Impiry nahenanao izy zay. Tahin'i Jesosy daholo izay mandre. Ary mianara mba miteny amin'ny vadinao hoe ndana hoe mba maka aina. Na anao vehivavy zany na anao lehilahy zany mba misy fotoana dia ndana chérie maka aina, mangala repos anao. Fa possible tsara mba regny mitadiny ny vadinao zany hatramin'ny fanambadianareo. Hoe anao mba niteny hoe ndana mba maka aina. Ny ahy matetika teneniko an'izany izy hoe tsy maninona. Anao hoa mijanona kely any rano mba mangala repos. Fa anao za handeha am-piangonana iny fa za tsy afa miala amin'ity tantara ty. Fa izy tsy mety. Ny anao mba ianarana mba misy fotoana, eh chérie, mialà anao manaovako anazy. Amen. Ya. Mianara mba miteny an'izany amin'ny vadintsika. Ndana mba maka aina hoe, manaova repos e. Satria misy fotoana io vadinao io an. Mba reraka izy. Tsy haiko manoatra. Jereo kely ny vehivavy mitaiza ireny e. Ireny kely ireny reraka ireny indray androany e. Vehivavy mitaiza. Rehefa vao mandraindray io dia efa andeha hikarakara sakafonao. Mahandro. Antoandro za zay mba be anareo sady manasa lasiety mahandro. Zany no mahatonga viavy farany mahay mandihy io e. Ty fiainana zany efa zay mihitsy. Zany hoe reraka nareo fa tsy mitaraina. Andro alina izy mbola tsy ampandriana ao koa. Reraka izy io. Ary indraindray ny sasany tsy mahazo reraka mihitsy. Io mba miteny hoe reraka dia nareo koa nanao. Diniho rapport an'i Pasteur ireo. Ianareo tena tsy mahazo fampianarana mihitsy. Teneno ny akaikinao hoe ny olona rehetra rehetra hoe manana droit marina. Ce que pasteur a dit. Tahin'ny Tompo ianao. Ao koa moa ny lehilahy mi-compte an'le depense nanakarany an'i madame. Dia fotaka e. Ino koa. Sasany manko mety hoe nanome aomby mihitsy, nanome aomby rafozana. Sasany mety nanome vola, le cinq millions anie ny ankavanao. Adinonao ny ambanivohitra any anie. Zany no sakafo havana tsy ampy. Calculer-ny hatramin'ireny. Mi-calcule dépense. Indrindra ohatra hoe izy niantoka dépense tamin'ny mariage dia tegna karan'izany lera. Tegna mampalahelo. Tsarovy fa fahasoavana no nahatonga anao lasa vadin'io vehivavy io. Fahasoavana. Anao raha mba mieritreritra jalin'ny ray aman-dreniny iny, tahin'ny iny. Efa izy nangilatra izy hitanao io. Fa tsy izy le tsy nahafaka lelo tareo. Raha tamin'iny ianareo nitrotro, izy le hoe aa. Tsy izy ity. Izy efa nikolokoloin'i papa sy mama izy nifanena taminao io. Be da be nefa ny tsy mety ohatran'izany. Hum? Namantam-borona ianao lehilahy. Ny tena marina ny ray aman-dreny mikolokolo. Ohatran'izany koa nareo vehivavy, namantam-borona anao tao raha iseho e. Raha efa voakolokolo avy tany izy tratranao. Sakafo efa masaka. Fa nisy fotoana io tany an-tranon'ny ray aman-dreny mety narary, zovy ny dépense tamin'izany, ray aman-dreny. Nampianarina tany an-tsekoly io, zovy ny nihatra tamin'izany, ray aman-dreny. Fa tsy hoe rehefa lasa vadinao androany izy dia mahay vava anao. Ary iny le mba nananarako antsika nisy fotoana teto hoe mba misy fotoana moa raha ataon'io vadintsika io, indrindra fa ho an'ny fianakaviana, mba mila mba ataonao sary tsy hita. Satria mba imagineo, mety possible izy mba hanome zavatra ny papany. Mety possible izy mba hanome zavatra ny mamany. Anao nefa le manara-maso. Ino, atao inona? Atao inona? Veloma ty malaky. Hitanareo tsy hitako izy teo. Io anie le olona nijaly taminazy e! Io le olona nisahirana taminazy ary nivavaka tamin'Andriamanitra mihitsy mba ho mpagnarivo ny zanany. Androany izy mba mavidy sakafo hohaniny, coincé tao. Tsy mahazo mizara ny namany. Raha tena kristianina ianao tsy tokony manana toe-tsaina sahala amin'izany. Manana droit io hitia ny papany. Manana droit io hitia ny mamany. Ary izany tsy ho azonao fafana mandrakizay. Satria ireo talohanao. Teneno an'izany ny olona akaikinao ireo talohanao. Ireo talohanao. Aiza koa zay ndraiky boka pasitera tsy tafambaka e, nagnino nidirana? Anao ange melohany anambadianana e, apetrao aloha ny question hoe zakanao ve ny hiditra anatin'io famille io? Fa tsy randrana nanjilava io foana no dinidinihinao. Hum? Melohany anambadianana zany ny étude mila atao, iza ty famille andeha hidirako ty? Aza maika hifanentinentitra molotra amin'ny sisintany jiaby akory. Be da be ny sasany tsy mandinika an'izany fa dia eh je t'aime chérie, I love you, tokero. Iza izany foana raha ianarana tokero. Tsy haiko ino, firy isan'ny invité-ntsika amin'ny mariage, zany manaiky an'io. Ndany mba étudier aloha, possible anao tafiditra anatina famille boka. Oui, fa tsy fantanao. Hay ianao vinanton'ireo boka. Possible anao tafiditra anaty famille mpamosavy. Tsy fantako. Fa inona aloha no mila étudier-nao iny? An? Zakanao ve io famille io? Fa tsy hoe zakako rangahy Blandine, zakako an! Lalalala! Tena misy reny e! Ohatran'ny biscuit nitsahatra camion! Potika tanteraka! Mety ho zakanao koa izy, biscuit izy nitsahatra camion. Fa anao avy eo hiditra anatin'ilay famille. Zakanao ve le famille? I Blandine mety zakanao. Raha mety niteny mihitsy izy hoe Tokero! Ah, izy tiako ianao. Fa ny famille manakory? Manana renibe io, manana rahavavy io, manana dadilahy io, manana anadahy io, zakanao io. Ka rehefa tianao ny vadinao, ireo no mila tiavinao koa. Tianao tsy afaka hisaraka aminazy. Hum. Fa raha olona tsy mandinika an'izany dia hifamaly amin'ny anadahin'ny olio izy, hifamaly amin'ny rahavavin'ny olio izy. Ary. Ary ahita problème. Matoa anao nanaiky je t'aime an'i madame-nao, je t'aime-nao daholo hatramin'ny valolahinao. Fa zay foana tsy mahazo mampiseho anao ny fanahy. Amen. Na ino midona eo, na ino hiatra. Za manao ritraka. Na ino kidona, na ino kiatra, za mbola ritraka. Nisy tonga zany nampianatra lesona teto hoe ny vehivavy ho'a tsy fanaka malemy zany fa taolana. Ary zany no lazan'ny baiboly an'ireo taolako avy amin'ny taolako hozy i Adama. Raha vao nahita an'i Eva i Adama dia hozy Adama hoe taolako avy amin'ny taolako hozy ary nofoko avy amin'ny nofoko. Fa tsy fanaka malemy. Ny antony, ry zavatra vitana vehivavy tsy vitantsika lehilahy. Ary tsika vao voky fotsiny kibontsika io a! Efa mihoa baba hono ah voky eky zaza niany ah karaha zarikô io zalah ela vao mizety eh! Nefa ny vehivavy neuf mois mitondra kibo be fona. Nenao dans une heure fa tsy dininao. Aza mba mifaninana amin'ireo. Antsika lehilahy ary angamba magnegny maloto fa tsy dinintsika. Fa ny vehivavy mahavita magnenja azy. Sasany ary kambagna telo tafavoakany. Kambagna roa tafavoakany. Dia mba imagineo zany zavatra vitandreo. Dia eritrereto fa nahatonga anao lasa ny dadan'i John io an, avy tamin'i madama. Zao anao lasa dadan'i John, akory papan'i John. I madaminao zany nanome John ho anao. Anao zao lasa maman'i Fran, papan'i Francine. I madaminao nanome Francine ho anao. Amarony vehivavy niarahanao zay tsy nazahoan'i Francine fa io nanome anao viavy tsara, nanome anao tovolahy tsara. Mba eritrereto zany ny valeur ny vadinao zay afaka nanome zaza ho anao. Tahin'ny Tompo anie tsika rehetra rehetra. Tahin'Andriamanitra ianao izay mihaino anah eto androany. Aleloia. Amen. Tahin'i Jesosy ianao. Tahin'ny Tompo ho ahy ianao. Aleloia. Farany hamaranantsika anazy angambany ity a. Ny mpivady tokony romantique. Tokony inona hoe? Romantique. Romantique. Fa pasitera, mba biblika ve izany? Vakio ny tononkiran'i Solomona. Manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Fa i Solomona dia tsy haiko moa fa dia nanana traikefa manokana mihitsy. Ny vadiny moa izany arivo. Nisy film izay ho'a nojerevako dia Solomona tojo ry karaha lehilahy kely karaha taolan-kiry ry. Mince eny satria maro be hono ny vadiny. Ty ho'a mba fa tsy izay ko reto. Kisarisary moa izay. Atsika zany mba misy fotoana tsika indrindra rehefa anatina tokantrano mba asehonao an'i madamanao fa ianao dia tovolahy. Anatina tokantrano asehonao ny ramosenao fa ianao dia tovovavy. Amen. Ao no tokony hanaovana démonstration ao. Fa tsy rehefa mandeha mivavaka anao tsara be ny paozinao. Rehefa mandeha miasa ianao mety be fa ao ianao no tokony ho mety. Ajanontsika hatreo ny resaka fa tapitra ny fotoana. Tahin'Andriamanitra ianao. Ampy hoentinao mitsakotsako aloha zay. Ampy hianaran-javatra zay. Ampy hoentina mandinika zay. Ka teneno amin'ny akaikinao hoe tahin'i Jesosy ianao. Ndao tsika hitsangana hivavaka. Tiako mba tena hisaotra an'Andriamanitra ianao fa tonga teto androany. Fitahian'Andriamanitra ny nafahana naheno an'izany teny izany. Fitahian'Andriamanitra ny mbola afahantsika mianatra. Fitahian'Andriamanitra ny mbola nahafahantsika nihaino tenin'Andriamanitra. Sarato ny feonao. Ray ô misaotra anao izay androany. Mankasitraka satria nomenao tombony mbola afaka nianatra. Iza tokoa moa Jesosy no hilaza aminay ny fahamarinana saratsara. Sambatra izay fa manana anao Andriamanitra. Sambatra izay fa miaraka aminao Jesosy Kristy. Renay any anatinay any fa tsy irery tokoa izay fa manana mpitaiza, manana mpananatra, manana mpanitsy. Indraindray ange izay Jesosy tady hivily lalan-kafa e! Tady andeha hijery maha olombelona e! Hany ka lasa mikorontana ny fiainanay. Lasa ady lava ny hita anaty tokantrano. Misaotra Tompo fa nomenao fahasoavana tamin'ny alalan'ny teny. Mankasitraka Ray. Amin'ny anaran'i Jesosy. Midera Anao zahay. Fanahy Masina Deraina Anao, deraina Anao. Fanahy Masina. Raiso ny toerana. Avereno ny Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô. Deraiko Anao, deraiko Anao. Fanahy Masina ô, raiso ny toerana. Misaotra Fanahy Masina ô, midera Anao izay ny amin'ny fotoana androany, raiso ny toeranao. Manjakà any amin'ny isan-tokantrano Tompo ô, mitsodrano aho manomboka androany ho tokantrano milamina ny tokantranonareo. Tokantrano tahin'Andriamanitra ny tokantranonareo. Ho tokantrano sambatra anie ny tokantranonao ary ho modely amin'ny fiarahamonina, modely amin'ny ankohonana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Afaka mahazo toerana isika rehetra. Izay ny fotoanantsika teto androany fa dia mbola magnentana anao rapitso misy fifadikanina eto rapitso. Dia mba manentana anao za raha ho avy eto ianao rahampitso an! Dia mba tongava eto ianao miaraka amin'ny sujet de prière. Inona ny zavatra tianao mba ho entina am-bava? Ho entiko miaraka aminao izany rahampitso. Teneno aminay akaiky ianao aza adino e! Fa tian'Andriamanitra ho valiana hoe ny hetahetanao. Ka manao invitation manokana ho antsika rehetra rehetra, tongava mba hiaraka hifady hanina rahampitso. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ny fotoanantsika eto, tsy hanavahana an'iza n'iza io. Dia mba mitondrà ianao sujet de prière, na ataonao anaty taratasy kely ilay izy, na soratanao anaty kahie ilay izy fa mba ho ento eto rahampitso ho vavantsika fa tsy maintsy mivaly eo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen!